dia mbola misy ihany koa ny témoignazy izay zavatra nasehony tompo taminy tamin'ny fahitana le hitanao dia avelako izy anazava azy fa tamin'io zany tsy hoe kory hoe tao anatin'ny délivrance fa oka izy no anazava azy. Tamin'ny alarobia lasa teo zany za dia nampahitan'i Jesosy fahitana dia teo am-baravarakely dia nahita fahitana zany dia nahitan'i Jesosy dia nahita anjely be da be dia nahitanay hiakatra any an-danitra dia ny tanan'i Jesosy mandray anay dia manao akanjo fotsy be izahay zany. Alleloia. Dia taiza ho aiza nahitanao an'i Jesosy? Ataoko hoe izy zany le anjely miodina zany le anjely dia izy eo ampovoany. Ity taiza izy teny an-danitra ve izy sa teo amin'ny rahona taiza ho aiza no nahitanao an'i Jesosy? Teo amin'ny rahona. Eny amin'ny rahona lanitra zany Jesosy. Dia ireo anjely ohatrany ahoana no nataon'ireo anjely? Nataon'ilay anjely zany mandray ny tanana zany izy misotona ohatr'izao sady mifaly amintsika zany le izy. Mandray ny tanantsika zany ny anjely. Alleloia. Voninahitra ho an'i Jesosy. Dia ny zavatra koa nambaranao amiko anaka fahadinao nanambara azy le akanjontsika le fitafiantsika. Afaka hazavainao kely ve izay le fitafianay zany akanjo fotsy dia saron-doha fotsy dia le anjely manao ohatriny hoe gant fotsy zany ny anaovan'ny zareo mandray ny tanantsika. Ie, dia hoy ianao hoe nanazavainao tamin'ny mama izay zavatra izay hoe le anjely zany ohatrany hoe nanova ohatrany hoe zareo le mandalo sa le nampiova le akanjontsika ohatr'izay sa efa niova le fitafiantsika? Le zareo le mandalo. Zareo le mandalo? Alleloia. Voninahitra ho an'i Jesosy. Ry hava-mahalala amin'ny tompo manambara izany ny amin'ny fiakarana, ny amin'ny fiavian'i Jesosy. Ary ny hitany tao dia nambarany izany fa izahay rehetra tato amin'ny tobo zany no niakatra zany. Amen. Ho tanteraka tokoa anie izany. Ry havana, tiantsika Jesosy, miantso anao ny tompo. Ry havana, hitsaonantsika lehibe ny tompo ny amin'ny fahitana izay nasehon'ny tompo taminy tao anatin'ny délivrance izay natao tamin'ny mamany dia teo ihany koa ny amin'ny fahitana izay hitany zany tato amin'ny toby. Dia izao mbola misy fijoroana vavolombelona anankiray ambarany ny amin'ny fahitana izay hitany tamin'ny asabotsy sabata teo izany voalasa teo ka avelako izy anambara aminareo eran-tany ny zavatra izay nasehon'ny tompo taminy. Amen. Dao arianaka.